Farita faradalana antsika amin'izao alin'ny sabotsy faha-25 ny volana desambra janoary izao, tompoko lahy sy tompoko vavy, azafady indrindra, manatitra ny arahaba ary manasa anao hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ao anatin'ny vaovao hitondrana ny akon'ny fianianana izay nataon'ny filoha Hery Rajaonarimampianina moa no tena hisongadina anatin'ity fampahalalam-baovao amin'izao alina izao. Andeha raha ho santarintsika avy hatrany ny akony izay androany tokoa moa no nanatanterahany ny filoha Hery Rajaonarimampianina ny fianianany amin'ny fomba manetriketrika teo anoloan'ny firenena sy ny fitsarana avo momba ny lalàmpanorenana, ireo andrim-panjakana samihafa ary ireo olona manan-kaja sy sivily sy miaramila manan-kaja sivily sy miaramila maro samihafa ihany koa. Araka ny nambarany moa tao anatin'ny lahateniny dia notsindriny hatrany fa hisokatra amin'ny hery velona eto amin'ny firenena amin'ny fandrafetana ny governemanta vaovao ny filoha Hery Rajaonarimampianina. Ravaka Randriamanala sy Mamy Rasoanaivo no teny an-toerana ary mitondra ny andinindininy amintsika. Hisafidy malalaka ireo mpikambana handrafitra ny governemanta hiara-hiasa aminy ny filoha Hery Rajaonarimampianina ka nanambarany fa vonona hiara-hiasa amin'ny Malagasy rehetra. Niantso ireo kandidà mpifaninana taminy sy ny mpanao politika avy amin'ny hery politika samihafa eto amin'ny firenena hiara-hifampidinika aminy ihany koa ny filoha vaovao. Nohamafisiny teto fa filohan'ny fisokafana ary filohan'ny Malagasy rehetra ny tenany ka ny fiaraha-mampandroso ny firenena no zava-dehibe. Miantso anareo mpifaninana tamiko koa aho mba hanana fahatsoram-po ahafahantsika miady hevitra am-pirahalahiana. Miantso anareo aho mba hanaja tanteraka ny sotoavina demokratika ka hanitsy ny fomba fijery isika hifanaraka amin'izany. Tompokolahy sy tompokovavy, ry Malagasy mpiray tanindrazana, miantso anao aho hitondra ny anjara birikinao hanarenana an'i Madagasikara. Fa isika tsirairay avy dia ilain'ny firenena ka tokony hanome izay tsara indrindra ao amintsika. Hametraka governemanta ahitana taratra ny firaisam-pirenena aho mba hahafahan'ny Malagasy mahita avy hatrany ny endriky ny fitantanana vaovao eto amin'ity firenentsika ity. Nambaran'ny filoha vaovao fa tsy hanao hazalambo ny lasa ny tenany, saingy tsy ekena kosa hoy izy ny fandrebirebena ary aoka atsahatra ny tsikera. Androany no nanomboka nandray fahefana amin'ny maha filoha voalohan'ny Repoblika fahefatra azy, araka ny voafaritry ny lalàmpanorenana Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Tontosa io maraina io teny amin'ny kianja monisipaly Mahamasina ny fianianana amin'ny fomba manetriketrika notanterahiny teo anoloan'ny firenena sy ny fitsarana avo momba ny lalàmpanorenana, ireo andrim-panjakana samihafa ary ireo olo-manan-kaja vahiny mpiara-miasa amin'i Madagasikara. Eto anatrehan'Andriamanitra Andriananahary sy ny firenena ary ny vahoaka, menina aho fa natanteraka an-tsakany sy an-davany ary am-pahamarinana ny andraikitra lehibe maha filohan'ny firenena malagasy ahy. Menina aho fa hampiasa ny fahefana natolotra ahy ary hanokana ny heriko rehetra hiarovana sy hanamafisana ny firaisam-pirenena sy ny zon'olombelona. Mianiana aho fa hanaja sy hitandrina toy ny anakandriamaso ny lalàmpanorenana sy ny lalàmpanjakana, hikatsaka hatrany ny soa ho an'ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka. Nisy araka izany ny fanolorana azy ny samboady sy ny mari-boninahitra ambony amin'ny maha filohan'ny Repoblika azy ka ny lehiben'ny mari-boninahi-pirenena Etienne Ralitera no nanolotra izany. Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Amin'ny anaran'ny Repoblikan'i Madagasikara sy ny vahoaka malagasy, izahay, lehiben'ny Andry Marivonampianatra Madagasikara ety Andralitera, dia mampisarotra anao ny Grand Cordon maneho fa faratampony indrindra eo amin'ny voninahitry ny firenena. Ary dia manomboka anio izany dia manomboka ny masoandro anio ary mandra-pahatonga ny efa 5 taona dia ho filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara ianao araka ny lalàmpanorenana. Teo anatin'ny hatraminà. Hitondra ny firenena malagasy ao anatin'ny 5 taona manaraka Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Dingana iray andrasana taorian'ny fametrahana azy, fametrahana ireo andrim-panjakana hahatanteraka ny fiverenan'i Madagasikara ao anatin'ny rafitra manaraka ny lalàmpanorenana.